sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, au flash de tout loin. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Qui présente Le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Salam. Assurance Sam vous présente Le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao, Le JT. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente Le JT. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao tonga sao atao anatin'ny fampalaam-baovao ny Le JT amin'izao takarivan'ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana novambra 2020 sy 2020 izao. Manasana ihany koa izay hijery ny vaovao hatramin'ny farany ireto ary ny lohateny-baovao. Camion mpitatitra tany iray no nifoaka fiara iray sy trano miisa roa teny Ambohimanarina, Omalialina. Miayay ny mety sy ny fanembatsembanana ny amin'ny safidim-bahoaka amin'ny fifidianana ireo vondron'ny kandida miisa 4 sy ny mpanolotsaina izy ireo avy eny Ambohimangakely. Nanomboka androany ary aritra 2 andro ny fifanana idirana ho mpianatra zandary milaza ny tsy andefitra amin'ny fandikan-dalàna misy mifandray amin'izany ny sekretera-panjakana miadidy ny zandary Mariam-pirenena. Omendanja manomboka izao ny fihetsika fototra fanaon'ny ankohonana ho fiarovana ny zon'ny ankizy voakasika manokana ao anatin'izany ohatra ny lafin'ny fahasalamana sy ny fanabeazana. Niakatra fitsarana omaly kosa ny Praiminisitra Israeliana Benyamin Netanyahu izay voaroroy amin'ny fanaovana kolikoly avolenta sy fanarota-pahefana. Ireo no isan'ny oranao atao anatin'ny actu santionan'ireo mbola maromaro ny vaovao izay nomaninay ho anao amin'ity takariva ity izao aloha isika hanaraka ny alaune. L'IMT is an international private university. Pour nos bacheliers, travailleurs nationaux et étrangers, l'IMT vous offre 3 filières dispensées avec triple spécialité. Camion mpitatitra tany iray no nandona fiara iray sy trano miisa roa teny Ambohimanarina, Omalialina. Tsy nisy ny naratra na ny ainana fohy saingy potika tanteraka ilay fiara voadona ary nahitana fahasimbana ihany koa ireo trano roa izay nandalovany. Fa mamono ny mpamily izay nitondra ny camion no voalaza fa nitarika izay loza izay araka ny fanazavana voaray ihany koa. Tokony tamin'ny 6 sasany alina no nisehoany izao loza izao teto Ambohimanarina. Nandona fiara iray nipetraka teny amin'ny sisiny arabe ity camion iray ity ary avy eo nifatratra tany amin'ny ireto trano roa amoron-dalana ireto. Mamy ny mpamily ilay camion antony nitarika izao loza izao hoy ireo nahita maso. Efa tany Ambohibola izy no klaxon be olona fitantaran'ilay olona tany aloha.
amin'ny fanambodim-pao dia nandona an'ilay 4 elany anana tetsy dia vendreny mpita tamin'ilay mpivarotra kafe sy coiffure dia tia fara tetitela izy. Voataratry ny jiro izay nifanena tamin'ny kosa no nambaran'ny mpamily ho nahatonga ny loza. Aterana ny an'ireo olona tao anatin'ny trano nahita ny camion tafiditra tao amin'ny tranon'izy ireo. Le olona taboa atao zavady. Tsy nisy ny ainana fohinana ratra, efa noentin'ny mpitandro ny filaminana ny andro ihany mba ho atao famitorana ny mpamily ilay camion mpitatitra tany. Noentiny zalany amin'ny nampiakarina tery amin'ny 6e zany izy a, dia avy eo 6e moa ny teny hoe zany hoe nano constat taty ny zareo tao amin'ny 6e dia hoe tsaratsara n'ity olony ity alefa any amin'ny central dia noentiny zareo any amin'ny central. Mateti-pitranga ny lozam-pifamoivoizana tahaka izao indrindra amin'ny alina raha tsy ny fandehanana mafy loatra no mitarika izay teny Amamony ao amin'ny mpitondrana fiara. Fa mahay omaly alina kosa ny ampahany tanàna ao amin'ny Toby Ankaramalaza distrikan'ny Manakara efa voafeny afo saingy namela fahasimbana maro izany anjatony mahereo ireo tsy manan-kialofana sy very fananana ataorin'ny loza tsy ahatreto ny fiandohan'ny izay afo araka ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny Toby any antoerana izay tafaresaka indrindra ihany koa tamin'ny alalan'ny antso atarbita amin'ny Piardina Razafindramanana ateo amin'ny rindran-tsary ny Dolph Rakotinaina. Ankaramalaza iray amin'ireo toby lehibe anankitelo any FLM na ny fiangonana na loteriana malagasy mahay omaly alina ity. Trano mandina ny 300 isa eo ao amin'ny fokotanina Amboditr'Andriamanitra araraky ny tombana natao no kilany afo tanteraka. Tafiditra tao anatin'izany ny trano fonena ny filohan'ny FLM teo aloha raha araky ny tatitra Antarby voaray. Tsy voakasiky ny afo kosa ny fiangonana. Mena sasany teo fa tsy fantatra ny tena fototra na hamainy tanàna. Ka izany nisy trano anankiray no may dia nihitatra amin'ny trano falafadolo ny ankamaroan'ny trano izy. Orana no namon'ny afo raha tsisy maratra tsy maty. Efa andalana mitondra fanampiana ny antoerana ny manam-pahefana amin'izao fotoana izao. Sambany kosa no nitrangana fahamaizana izao. Sambany kosa no nitrangana fahamaizana tato Ankaramalaza. Eo ny fanomanana ny fifidianana miahiahy ny mety sy ny fanembatsembanana amin'ny safidim-bahoaka amin'ny fifidianana ireo vondro ny kandida misa 4 sy ny mpanolo-tsainan'izy ireo avy kandida ireo amin'ireo kandida enina any Ambohimangankely no ambaran'izy ireo fa efa milaza sady ny fandreseny mialoha sy manao fanararotam-pahefana amin'izao fampielezan-kevitra izao manao antso avy ny amin'ny firaisan-kinan'ireo kandida sy ireo pomba azy ireo ny solotena izy ireo androany mba hijerena akaiky ihany koa ny zava-misy manokana ao amin'ny komina Ambohimangankely. Ny famaroany fihetsika sy fomba fiteny mampiahiahy taona kandida iray mirotsaka ho entanàna eny amin'ny komina Ambohimangankely no antony ny fanatonan-dreto kandida misa 4 ireto. Ahitana ny kandida larina voalohany Ajabom, ny kandida larina faharoa Jean-Claude Fanantenana, ny larina faha-4 Haja Fifa ary ny larina faha-5 Radafy Thierry Bota. Mizarika ny isain'ny fitondrana fohy be izy ireo mba hijery akaiky ny zava-misy ety Ambohimangankely. Fa misy kandida milaza fa efa lany izy fa sous forme fotsiny ny fifidianana ary izay koa maheno fa efa betsaka ny kara-panondro mandehandeha any, betsaka ny zavatra ho ketriketrihany kandida anankiray any amin'izao fotoana izao. Le kandida izay milaza fa efa lany izy. Misy ny kandida sasany dia samy zaravary ao amin'ny braopokotany. Misy ny kandida sasany, misy ny kandida dia sa miaraka amin'ny mpiasan'ny komuna manao propaganda. Maro ihany koa ny tsy fanarahan-dalàna ataorin'ny tatitra voarain'izy ireo hoiatrany ireo kandida 4 Ambohimangankely tahaka ny fanapara-pahefana sy ny fanerena ankolaka ny mpifidy. Tonga ny propaganda tsy ny asa sy ny volavolan'asa na hoentiny eto amin'ny komuna no entiny fa fanaratsiana kandida hafa. Ny vahoaka no ampitahorina lazainy fa efa lany izy fa raha kely ny vato azy no amin'ilay fokotany izay andalovany dia anaovany chantage ilay vahoaka. Dia izany no tena mampalahelo tsy hita ny vahoaka izay atao dia
mitaraina ny vahoaka tonga ty aminay le fitarainana manentana ny vahoaka zay vahoaka tsirairay avy tonga zao ny fotoana anovatsika ny commune tokony mba miaraka manentana mba hifidy amin'izay 20 taona miakatra ary hoaraha maso tanteraka ny fifidianana tsy manaiky tsika vahoaka fa zay olona tokony mamim-bahoaka ny lany eo raha miteny izy fefa lany aminay dia zao ny vahoaka no mifidy fa tsisy an'olo tena zany hoe efa lany zany. Ao anatin'ny fandinihana ireo dingana rehetra atao sy ny fanangonana pirofo manamarina ireo tsy fanarahan-dalàna ny tany saina ireo ny firaisan-kinan'ireo kandida efatra eto Ambohimangakely ary nanambara fa tsy taza-potsiny amin'izao tranga miaro tetika fanodikodinana safidim-bahoaka sy saim-bahoaka izao. Ny tena zavatra takinay moa zany dia tsy fatahorana akory sanatrian'ny vava fa kosa mba andehanana le fifidianana araka ny tokony izy madio sy mangarahara ary zahay ireo dia efa mifanaraka fa ny déléguena tsirairay avy ireo dia tena anara-maso tokoa amin'ny fizotra amin'ny fifidianana indrindrindrindra amin'ny fanisam-bato. Candidat numéro 4 zany dia manentana ny vahoaka manomboka any amin'ny fifidianana ny aorian'ny fifidianana mba hifametanana isika rehetra mba engany mba misy fandatsaham-bato ara-dalàna mangarahara eto amin'ity commune Ambohimangakely ty zay mahatonga anay niarany asa amin'ireo candidat telo sokony teo aloha. Misa enina ireo candidat mirotsaka amin'ny commune Ambohimangakely ka ny efatra amin'izy ireo izao manao antsoavo izao. Ny akon'ny fampielezan-kevitra no isan'ny hoarantsika ny manodidina izay vaovao ny fampielezan-kevitra izay ihany koa atao ny anatin'ny ireto fanadihadiana manaraka ireto avy hatrany ihany koa dia iroso ao anatin'ny dokam-barotra rehefa avy eo isika miaona eto ihany. Olombava fa misy kevisa ampandrosoana ny tanàna tanora mavita tsy miamboady doriakame tsy fivoaranisy kandehatsika ifanolo rodorodina Antananarivo ny arahana tamirina dia antongotra nanomboka teto Mahamasina nandalo Antsimbazaza sy Ambanidia ary niazo ny Kianjanambojatovo nanatanterahana faradoboka no ny arahandrina kandida larana faharoa tamin'ny vahoakana Antananarivo androany. Fanomeza tokony ampivoatra sy anatsara ny fiainam-poniny sy ny toeram-ponenany no nambarany indrina ampahibe maso teto Ambojatovo androany. Betsaka ny fokotany voatety ary dia nafinaritra ny fandraisantsika rehetra teny. Araka ny teneniny foana dia fampandrosoana manakaiky ny vahoaka no tediavintsika. Tamin'ireny fotoana fampielezan-kevitra ny porta tena nanoana ny fo mihitsy na ny etaeta ny vahoaka tia azy fampandrosoana na ny jery ny fahantrany tsirairay avy reny tsy mijanona ho fampielezan-kevitra ihany fa rehefa tonga ny fotoana iasana ho tohizantsika ireny ary isy rafitra manokana mihitsy hitsangana hijerena indray ny akoatra ny fidinana fotony azy mbola ho tanterahana. Matokisytsika rehetra fa tsy anjara kilomby andoha fa anao azy tena tratry ny hery ampandrosoantsika Antananarivo. Andro sy saisaina dia andray ny toerana mahabe ny tanàna Antananarivo renivohitra Irina Randriamasinoro kandida larana faharoa. Azo antoka fa ho lany Irina satria mahatoky azy 100 isan-jato ny mponina Antananarivo. Na izany aza nefa dia mila mailo ny olom-pirenena tsiraray mandritry ny androm-pifidianana ka anara-maso sy hiaro ny safidy tsy ho voahodinkodina. Okizay fangalaram-bato, okizay fanodikodinana ny safidim-bahoaka eninay ary efa mahafantatra izahay efa maromaro no ilan'ny olona hitanay mieritreritra fa hizara vola sy anao bulletin précoché fa ianareo indrindrandrindra sefim-pokotany ho ataona iandro masom-pokon'olona ny andro ny fifidianana ka ho avy daholo isika rehetra hijanona any bro-pifidianana daholo manomboka maraina mandra-pavita ny fifidianana lasa ny PV andro masom-pokon'olona no ataontsika amin'io. Nakotroka mandrakariva, orakoraka, afaliana ary fanantenana be ny nandraisan'ny vahoakana Kadikely Lafy ny kandida Ravelona Nosy Bruno larana fahavalo nandritra ny fampielezan-kevitra. Kandida izay miavaka amin'ny maro izy, mampiavaka azy amin'izany ny fametrahana n'Andriamanitra ho lara-pahamehana.
ny fandaranasa mifantoka amin'ny vatana ny fiainam-bahoaka ary mahakasika nandavanandro mimponina tao nanaovana ny EPP-na ny Vonombe, EPP-ny Ambopanja, EPP-ny Masinandrina, EPP-ny Akatikely Lafy, bassin public, ny Zezika, ny Masomboly, ny Lalakely, ny Andranovelona, Tsapandrano, Ilafy, Belaritra, Ambopanja, Akatikely, Atanandrano, ho an'izay mbola tsy nitongavany dia mbola ho avy eo izy. Io toanankonana io tsy vita ray volana izy io satria raha sitrapon'Andriamanitra dia efa tokony samy manana ny sahaza avy daholo ny fianakaviana tsirairay avy. ho fanamafisana ny fifankatiavana eo amin'ny kandidara velona Nosy Bruno sy ny vahoaka dia anisy ny fanolorana nofikena amin'ny tampihavanana. Ho fanatanterahana ireo programa nasa ireo ampandrosoana ny vahoaka ny commune Katikely Lafy andao ifanometanana ifidy ny kandidara velona Nosy Bruno larana fahavalo sy ireo mpanolotsaina iray lisitra amin'ny larana fahenina ny 17 novambra 2024 ho avy izao. Izany manainga antsika rehetra ifidy le numéro firmo izy teo 8 raha velona Nosy Bruno sy ny numéro 6 ireo mpanolotsaina ao anatin'ny commune Katikely Lafy. Avy mitoevetra ny fampalam-baovao nanomboka androany ariaritra roa andro ny fifananana hiditra ho mpianatra zandary isan'ny takina amin'ireo mpiadina ny fananana ny mari-pahaizana baccalauréat fanamby apetraka kosa ny fampiarana ny mangarahara ary milaza ny tsy andefitra amin'ny fandikan-dalàna ny sekretera-mpanjakana miadidy ny zandarmaria am-pirenena izay nitsidika manokana ny foibe mpanadina ny faritra Analamanga androany maraina mitatitra ny andindininy mikasika izay indrindra miaro sorotsiravaka eo amin'ny sarin'ny Stéphane Rakotomalala. Isan'ny fiovana napetraka tamin'ny fifaninanana hiditra ho mpianatra zandary ny nampiakarana ho baccalauréat ny mari-pahaizana takina amin'ireo mpiadina. Izany no atao ho fanatsarana ny endriky ny fomba fiasa ary indrindra mba hananana ireo zandary traikefa ambonimbony kokoa. Raha ambany ny voany dia manahirina amin'ny fanatanterahana ankety manahirina amin'ny exploitation ny procès verbal izay ataony izay efa misy fitarainay efa amin'ny magistrat dia manahirina koa zany ny olona mety tafiditra ao anatin'ny asa izay ataony olona mety fiteratany vahiny olona ambony. Mahery ny enjato sy iray alina ny mpiadina tamin'ity 930 kosa ireo mpanaramaso any amin'ireo ivitoeram-panadinana izay mitsinjara amina efitra ny mpanadinana misa 320 sy 300 manerana ny faritra 12. Ho an'ny androany tonga tetỳ amin'ny lycée Nanisana foibe mpanadinana ny faritra Analamanga ny sekretera-mpanjakana miadidy ny zandarmaria tonga nijery fotony ny fisotran'ny fifaninanana idirana ao mpianatra zandary. Entitra izy nilaza fa tsy andefitra amin'ny fandikan-dalàna satria fanamby apetraka ny fampiarana ny mangarahara. Fa zay nanao adina mihitsy tamin'ity hoe isika no nanao fanadiadina tamin'le fitona sujet tamin'ny baka teo tsika zany tokony manome modèle ny atsika tena tsisy pentina mihitsy ny concours zay atao fa raha misy tratra dia andraisina fepetra faran'izay enjana. Maritra roa andro ny fifaninanana hiditra ho mpianatra zandary manerana ny nosy ka hitohy raha mipitso 14 novambra. Mafisy eto Madagasikara kosa ny ady amin'ny fampiasana passeport sy visa OSC nisy noho izany ny fampiofanana ireo rehetra mikirakira ny système e-visa tamin'izany dia ny fiara-miasa tamin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka nandritra ny fanatanterahana ny tetikasa kendrena ho 700 ireo olona izay azo tombontsoa ao anatin'izay fiofanana izay mandritra ny rotoana hanazava misimisy kokoa momba izay vaovao izay miarso rotsiravaka sy Stéphane Rakotomalala trano. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary takin'ny OMT vondrona maneran-tany misana ny fizahantany ny système e-visa ampiasaina eto amintsika na eo amin'ny lafin'ny fiarovana izany na eo amin'ny fomba fandraisana manoloana ny firoborobon'ny teknôlôjia vaovao
sy ny fidiran'ny Madagasikara amin'izay fampiasana ny visa elektronika izay, nisy ny fiofanana nomena ireo polisy miasa eo anivon'ny seranam-piaramanidina, ireo mpiasa ao amin'ny sampandrara manaramaso ny fifindramonina ary ireo avy amin'ny service de la prolongation des visas touristiques avy amin'ny faritany eniny eto Madagasikara. Misy koa ireo consultant izay nalaina ho ampianatra indrindra reto mpisehatra reto mahakasika ny détection na faux document ho ny tanjona eto amin'izany dia ny tena fahaizany reto mikirakira ny système visa isiny traçabilité indrindra ihany koa. Tanjona amin'ilay atrikasa ny ady amin'ny fampiasana osika eo amin'ny lafin'ny taratasy entina mivahiny, tafiditra ao anatin'izany ny passeport sy ny visa. Mariana 12 isam-bolana ny mpiasa kendrena ahazo ilay fiofanana, izany hoe olona 400 no isitraka izany mandritra ny 2 taona. Fomendanja manomboka izao kosa ny fihetsika fototra izay fanao ny ankonana ho fiarovana ny zon'ny ankizy voakasika manokana ao anatin'izany ohatra ny lafiny eo amin'ny fahasalamana sy ny fanabeazana izy raha teo ny hetsika lehibe ho fampahafantarana izany raika ho tanterahana ao Analakely amin'ny zoma 20 Novambra izao. Ankoatra izay dia mpanentana ara-tsosialy efa nahazo fiofanana anjato no itety boriboritany ary ampahafantatra ireo fihetsika fototra izay fanao ny ankonana ireo ho fiarovana ny zon'ny ankizy. Fanampanazavana entiny miarosoa Rojoravaka sy Rivonirina Tekaleo. Efa ela no nivoizana ny fiarovana ny zon'ny ankizy eto Madagasikara. Raha ny zava-misy nefa maro ny tranga maneho fa tsy mbola voahaja izay zon'ny ankizy izay, na eo amin'ny lafin'ny fahasalamana izany ohatra, na eo amin'ny lafin'ny fanabeazana. Tamin'ny enquête ny Mixa 2018 zao dia mbola misy hatrany amin'ny 17% ny ankizy mbola tsy vita vaccine zany. Ny ankizy 3 taona dia efa mamaky vato, efa ampiasaina. Tanjona ary ny ametraka ny fihetsika fototra fanao ny ankohonana ka ahafahana mampiroborobo ny zon'ny ankizy. Antony mahatonga ny hetsika lehibe izay atomboka eto Antananarivo ny zoma 20 Novambra izao. Hetsika manokana miompana amin'ny lohahevitra hoe voyage dans la vie d'un enfant. Votra anatin'izany hoe ohatry ny ahoana ny fandraisan'ny ankizy kely manana zony ankizy afantatra sy aneho ny heviny ihany koa hoe ohatry ny ahoana fahazoana izay PFE zay. Efa nisy tamin'ny volana Oktobra ny dinika ny arahana tamin'ny Ray aman-dreny ara-drazana, Ray aman-dreny ara-pinoana, ny fiarahamonim-pirenena momba ny fampiroboroboana ny fihetsika fototra fanao ny ankohonana ho fiarovana ny zon'ny ankizy. Teo ihany koa ny fiofanana nomena ireo mpanentana ara-tsosialy miisa 30 izay hiparitaka isaky ny boriboritany. Miisa 9 ny ministera mivondrona anaty vovonana mifandrimbona amin'ny fanatanterana ny tetikasa ary manohana azy ireo ny UNICEF. Isan'ny tsara voka-mpanadinana CEPE ny tao amin'ny boriboritany fahatelo ka nahatratra 2.5 isanjato ny tapa-fanadinana tamin'izany fomba natongavana tamin'izay fahombiazana izay ny tohana ara-tsakafo izay nomena ireo mpianatra no tohizana ary ny tetikasa manomboka amin'ity herinandro ity ka ahazo tombotsoa amin'izany indrindra ireo mpianatra miisa 9 arivo avy ao amin'ny EPP 3.20 horantsika ny fanampanazavana entiny miarosoa Rojoravaka sy Rivonirina Tekaleo atrano. 2 taona isan-kerinandro eo ny legioma amatsiana ireo EPP 3.20 ato anatin'ny boriboritany fahatelo. Eo ihany koa nefa ny goba-katsaka ataon'ny ankizy ody ambavafo misy akony amin'ny fahombiazan'ny mpianatra izay fanohanana ara-tsakafo izay. Maneho taratra izany ny voka-mpanadinana CEPE tamin'ity taona ity. Raha 12 isanjato ny tapa-hafana tamin'ny examen blanc dia nanao an'ilay hetsika izahay tao anatin'ny 3 herinandro fotsiny tamin'ny examen final nahatratra 52% ny tapa-hafana ny teto amin'ny boriboritany fahatelo izay ambony nohon'ireo boriboritany enina namana izany. Arak'izany ho tohizana manomboka amin'ity herinandro ity ny tetikasa toanaina anampiana tosika ireo mpianatra ny sekoly ambaratonga fototra. Mananika ny 7 eo ny mpianatra misitraka izany ato anatin'ny boriboritany fahatelo manomboka amin'ny kilasy voalohany hatramin'ny kilasy fahafito. Ny resaka rehetra momba ny fananantany ny
asa iandraketany mpandrefitany na ny géomètre expert hatreto dia 230 ny isan'ny mpikambana anatin'ny olavitry ny mpandrefitany eto Madagasikara arakaraky ny alavirana sy ny fahasarotany fandrefesana ilay tany kosa ny vola izay aloha amin'ireo géomètre raha ny fanazavana mahery ny 30 izy ireo no miditra indray eo amin'izay tontolo ny asa mampandrefitany nandalina manokana azy izay navita ny fianianana rehefa nianatra nandritra ny rotaona rotsiravaka miarso sy Rivinirina Tekaleo. Mbola malalaka ny sehatry ny asan'ny mpandrefitany eto Madagasikara. Latsaky ny arivo ny isan'ny mpikambany olavitry ny mpandrefitany amin'izao fotoana ka amin'ny totaly 230 ny isan'izy ireo. Izany hoe vao ny iray ampahadiminy. Resaka fananantany zao dia ohatra ny hoe misy ny mikarakara reo amin'ny domaine. Azadiny fa misy koa ny mikarakara ny any amin'ny bif amin'izao ny any amin'ny commune. Ka reny rehetrarehetra ny asana daholo. Rehefa avy nianatra asa nandritra ny roa taona, nanatanteraka fianianana teto amin'ny cour d'appel izy 730 menata, voasokajy géomètre expert. Aparitaka amin'ny toerana tsy mbola ahitana mpandrefitany izy ireo, toy ny any Ambatolampy, Merkasinina, Betroka. Ny géomètre expert zany dia miresaka momba ny fananantany. Ohatra ny azahoana titre dia ny asa manodidina an'izany. Fanaovana borna, fanaovana kadastra, fanaovana saritany, famaritana tany. Manodidina ny iray hetsy ariary isan'andreo amin'ny ankapobeny ny vola aloha amin'ny mpandrefitany. Arakaraky ny fahalavirana sy ny fahasarotany fandrefesana ilay tany. Mendanja kosa ny fiahina ara-tsosialin'ny mponina any amin'ny faritra Itasy isy ary ny fepetra entitra ho raisina entina miady amin'ny fanaovana maloto ankalamanjana novahana ihany koa ny olan'ny rano raha ao Meritsy atosika manokana tamin'ny alalan'ny fametrahana pompy elektrika. Izy ankoatra izay ny fiara-miasa amina orinasa iray ao Ambato Mirahavavy izay mpamokatra herinaratra mandeha avy amin'ny alalan'ny angovo azo avaozina. Tsy ambanin-javatra ihany koa nefa ny fandriampahalemana ka dia nanomezana milina fanoratana vaovao ny zandary ao Ampaimanga ireo rehetra ireo no rahantsika ao anatin'izay vaovao avy any amin'ny faritra Itasy izay. Natao tao amin'ny commune Ambodanerana, distrikan'ny Soavinandriana, faritra Itasy ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena hiadina amin'ny fivoahana ankalamanjana. Navotra tamin'izany fa atao laharam-pahamehana ny fisorohana ny fiparitahan'ny maloto ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny mponina. Eo koa ny anankiray miresaka ny fanasaran-tanana rehefa any amin'ny manao maloto any dia tokony manasa tanana satria mety mamantika ny tena ihany koa na mandray tanan'olona koa rehefa avy eo dia lasa mamantika ny hafa. Ka dia mbola manamafy zay miresaka ny fanentahana arivo tsy tokony andrasana amin'izay hoe tompony andraikitra ny fanjakana. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa fiahinan'ny mponina ihany koa ny famahana ny olan'ny rano tao amin'ny commune Meritsy atosika ka nahazoana pompy elektrika misa 4. Eo amin'ny lafiny herinaratra indray, isy ny fiara-miasa amina orinasa iray ao Ambato Mirahavavy izay mpamokatra herinaratra mandeha amin'ny alalan'ny angovo azo avaozina. Nomendanja ihany koa ny fiahinan'ny fandriampahalemana amin'ny alalan'ny fampitaovana ny zandary ao Ampaimanga ka nahazoan'izy ireo milina fanoratana vaovao avy amin'ny governoran'ny faritra Itasy. Any ivelany dia niakatra fitsarana vakomalin'ny Praiministra Israeliana Benjamin Netanyahu voaroroy amin'ny fanaovana kolikoly avolenta sy fanararaota pahefana izy nandatanteraka ireo fiampangana azy ireo ity Praiministra Israeliana ity. Tsy fantatra kosa nefa izay mbola ho fanapakevitry ny parlementaire amin'ny anasorana azy amin'ny andraikiny na tsy raha ohatrany ary ny fanadiadiny. Benjamin Netanyahu au cœur de 3 enquêtes pénales. Rahatelo no mahavoaroy any Benjamin Netanyahu, Praiministra Israeliana, antony nampakarana azy fitsarana omaly. Isa misongadina amin'izany ny rarana ny anjehana orinasa antserasera iray tsy nanara-dalàna na ny affaire de 4000 nandray vola tapitrisitra ny dolara avy tamin'ny tompony orinasa io i Benjamin Netanyahu mba hanafianana ny vaovao marina raha ny fiampangana azy amin'izao fotoana.
ankoatra ny kolikoly avolenta nisokajiny fitsarana ho fanararota-pahefana ihany koa ity raharaha ity amin'ny maha-praiminisitra ny tenany. 10 taona tranomaizina ny sasy tokony hiatra amin'ny praiminisitra israeliana saingy mbola nolaviny avokoa ireo fiampangana azy rehetra ireo hatreto. Fikasana motika ny ezaka ataoko amin'izao fotoana ireo hoy Benyamin Netanyahu nandritra ny valandresaka nataony tampanao gazety Omaly. Ora vitsy taoriany baiko nomeny filoha israeliana ny anteny miram-pirenena ny amin'ny tokony hanovana praiminisitra ny tonga ity fiantsonany Benyamin Netanyahu teny amin'ny fitsarana ity. Andrasana ny fanapahan-kevitry ireo solombavam-bahoaka hatramin'ny 12 Desambra ho avy izao, izay keny 12 na mihoatra amin'ireo solombavam-bahoaka 20 izany hoe mahery ny 50 no tanterahina na mijanona eo amin'ny andraiky ny Benyamin Netanyahu na an'olo-praiminisitra i Israel. Marina fa ity praiminisitra israeliana ankehitriny ity no nahavita tana io andraikitra io ela indrindra teo amin'ny tantarany Israel. 13 taona izy izao no nitondra ny governemanta israeliana. Isan'ny mafana fo amin'ny fiarovana ny tanindrazana amin'ireo fanafiana samihafa ataon'ireo firenena manana disadisa aminy amin'izao fotoana ihany koa i Benyamin Netanyahu. Vao ny talata teo izy no nanome baiko nitafika hidaroka bomba toby miaramila siriana iray ovaliny tifitra balafomanga nalefany Siria tao Israel. Ireo no vaovao azo natolotra tao anatin'ny Actu raha jevisika dia isany entina teo ny resaka fahamaizana tany Ankaramalaza eo ihany koa ny fifanana idirana mpianatra zandary ankoatra izay ny sehatry ny fahasalamana izao isika dia anaraka dokam-barotra mianeto ao anatin'ny tapany faharoa miaraka amin'ireo zanam-pandarana mahazatra anao rehefa avy eo ary.